manerana ny Nosy. Araka ny fantatrareo moa dia nanatrika ny fivoriambe ny fikambanana iraisam-pirenena teo anivon'ny Nations Unies ny tenako izay nisolo tena an'i Madagasikara. Nitondra ny feon'i Madagasikara fa nitondra ihany koa ny feon'ny ireo mpikambana eo anivon'ny vondrona Sadec. Maro ny zavatra notakintsika tao anatin'izany ary anisan'izany ny fitakiana mba hanohizana ny AGOA izay mampiasa olom-pirenena amin'ireo firenena maro izay any amin'ny analikisa. Betsaka ihany koa ny zavatra noresahana tao anatin'izany ary ny tiako ho fantatrareo fa na dia tany Etazonia aza ny tenako dia nanaraka tsy tapaka ary nalahelo latsa-dranomaso noho ny toe-draharaha izay nisy sy nitranga tao Antananarivo. Voaraiko ary henoko ny fitarainanareo mahakasika ny hirifiry ateraky ny fijaliana mahakasika ny famatsiana rano sy ny famatsiana herinaratra satria fantatro mihitsy fa ny tsy fahampiana sy ny fahatapatapahan-jiro dia miteraka olana maro ho an'ireo Malagasy maro an'isa ary misy fiantraikany na amin'ny fiainana andavanandro na amin'ny asa fihariana ihany koa izany. Tiako ho fantatrareo fa anisan'ny marary amin'izany koa ny tenako ary tsy matory andro aman'alina mitady vahaolana, mandroso vahaolana ary efa mahita vahaolana ihany koa izay tsy valaparako eto izany androany fa kosa manoloana ny fitakiana izay niteraka fandrombahana, niteraka fanimbana orinasan'olona, fananan'olona dia eto aloha dia miteny fa manameloka tanteraka an'izany ary miray fo amin'ireo olona rehetra izay rava sy simba fananana. Hojerevantsika miaraka ny fomba hifanampiana sy hifanomezan-tanana mba ho entina hanarina indray ireny zavatra niarina, nilofosana, miteraka ihany koa ny fahaverezana asa ho an'ireo olona rehetra izay miasa eo anivon'ireny orinasa rehetrarehetra ireny. Tsy nahatanteraka ny asany, tsy afaka nanafaingana ny asany noho izany ny minisitran'ny angovo na ny minisitran'ny energie satria ekena ary marina tokoa fa efa ho roa taona no tonga tao Toamasina ny groupe 105 megawatts ary efa aman-taonany ihany koa no efa tonga tao Toamasina ny parc solaire 50 megawatts. Nisy fahatarana ny fanaovana an'izy ireny na dia efa nihazakazaka ary tsika ankehitriny satria efa tsy ho ela dia afaka hametraka soamantsara an'ireo parc solaire ireo. Ny asa apetraka amin'ny tompon'andraikitra iray dia mitaky tamberina andraikitra ihany koa. Ka nanapa-kevitra ny tenako androany fa hampiato amin'ny asany ny minisitra ny angovo. Izany hoe limoger-tsika androany izany ny minisitra ny angovo. Hita fa nosalovanan'ny mpanao politika ihany koa nefany ny fitakiana na ny teny izay noentinareo tanora izay te haneho ny hevitra ao anatin'izany fijaliana izay iainan'ny besinimaro izany. Ary ny zavatra nampalahelo dia nisy ny nanararaotra, nanakarama andian'olona, nanakorontana, izay efa nampoizintsika ihany satria dia efa hita miharihary sy mibaribary fa ireo mpanao politika dia efa niantso ady, nametraka planina entina hanakorontanana manerana ny tambazotra izay hitam-poko, hitam-pirenena ary tsy niafina, tsy takinafenina intsony taorianan'ireny zavatra rehetrarehetra nitranga ireny. Mazava ankehitriny fa tsy fitakiana jiro sy rano fotsiny izany fa ny niarahana mahita sy tsapa fa fanakorontanana ary endrika fanonganam-panjakana mihitsy no nihinana tao sy nokononkononina teto anivon'ny firenena. Tsy vahaolana, tsy vahaolana ny fampisaraham-bazana, ny fanelezana fankahalana. Ny fifandonana dia indrindra indrindra miteraka fahapotehana ary tsy misy manana tombontsoa na iza na iza amin'izany zavatra mety hitranga mamoafady ohatran'izao hitantsika izao eto amin'ny firenena. Ny olona manao an'izany dia tsy mijery afa-tsy ny tombontsoan'ny tenany manokana. Ary eto aho dia milaza aminareo tanora fa vonona ny handray anareo sy hihaino anareo, hifampitafa aminareo ary indrindra ihany koa hitondra ny ezaka ho ataontsika, ho tratrarintsika hamahana an'izany olana izany. Satria tsy mitazam-potsiny ny fitondram-panjakana. Ekeko fa mety misy ny fahatarana ao anatin'izany ary mila vahaolana haingana isika nefa ny zavatra izay nilovantsika koa ihany koa dia ny délestage efa nisy nandritra ny taona maro nanomboka tamin'ny taona 2004. Tsika nefa dia nanandova an'izany ary dia mitady vahaolana ary mandroso vahaolana ary tsy maintsy mahita vahaolana manoloana an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Fa na inona na inona nefa ny fahasorenana, na inona na inona ahatezerana dia tsy midika mihitsy izany fa manana ny rariny ireo olona voakarama izay handroba, izay hamotika fananan'olona tao anatin'ireny hetsika ireny. Ka eto aho dia manao antso avo aloha ho an'ny foloalindahy. Tsy tokony hiraviravy tanana isika ary mankasitraka anareo izay nanao asanareo ny asanareo atsakany sy andavany mba hamerenana haingana ny fandriampahalemana sy indrindra mba hiarovana ny fananan'ny olona ny ain'ireo olona rehetrarehetra izay mety ho voasaringotra ao anatin'izany fitakiana izany. Tsapako ary fantatro ihany koa ny voka-dratsin'ny fatapatapahan'ny jiro araka ny teneniko anareo teo. Iaraha-mahalala fa misy fiantraikany ratsy izany ary afaka andro vitsy dia hanao fandaharana manokana ho entiko hanazavana ny vahoaka malagasy miaraka amin'ireo fe-potoana izay hozaraina aminareo amin'ny asa rehetrarehetra izay hotanterahantsika eto amin'ny firenena. Tsy ekena ary melohako ny fanimbana, ny fandrobana ary ny fanapotehana tiana apetraka eto amin'ny firenena. Ary eto aho dia miantso antsika rehetra mba ho tony ary miombom-po sy miara-ory amin'ireo izay namoy havana, mankahery ireo izay naratra ary indrindra mila mifampitsinjo tsika, mila mifamelona fa tsy mifamono ary mila mifanampy fa tsy mifampisompatra. Ka dia hanao ny ezaka rehetra tsika, raha ny tenako manokana dia manao mametraka fanamby aminareo fa ataoko ny fomba rehetra izay ahafahana mitondra vahaolana maharitra ho an'ny taranaka fara aman-dimby satria masina loatra ity tanindrazana iombonantsika ity ary tsy misy manana tombotsoa hifamingana fa andao kosa isika rehetra hifanampy.